Ny fivoahan'ny réserve teo aloha nandroany tena mety satria mahamety azy laha jiloviko aloha ny olombe laha nandeha aho nandroany mijilo olombe samby la tena misy horita sady horita bevata avao ny andesy ty olo nandroany, fa noho hoe tsy mahamety azy kelikely toetr'andro somary nitsioke ka manjary zay koa ro nampy satria rano io mihetsiketsiky, fa laha raha tsy nihetsiky aloha rano horita io la tena nisy nandroany eto Atsifota. Ny tombotsoa amin'ny réserve toy aloha, la raha mba misy ny raha hirim-pontena ho vilie mba azo zany satria mba jala bebe ny azon-tena amin'ny réserve io. Hafatsy baka amiko aloha, faly aho, toko'e hatao avao réserve toy saky misy ny tao ananova azy, tsy misy ny tombotsoa ho hita ny vezo laha ohatsy ka toy tsy mitohy réserve toy. Toy ny horita ny azoko tamin'ny réserve io nandroany. Laha fantako réserve toy aloha amy henaniky zao, fa mahafapo avao satria be maro horita bevata, misy zalahy reo aby nanday aby aby, tsisy tsy nanday zao. Fa ilako aloha hisy avao zisikam-pary réserve io satria vokatsy andriaky etoy zany tena mahafapo ahy satria tetay moa naiky bevata avao henaniky reto. De zaho bakabakany zay andavanandro zay moa maniriky avao fe tsy manao asa amy réserve toy. I le misy horita fe tsy tena misy horita bevata fa madinidiniky avao. Laha maniriky zahay anaky 300, 400 kilao raiky fara anabo. Fa laha i misy réserve, ah, tetay 4 kilos, 5 kilos henaniky horita raiky aby rety ka zay mahasoa ty réserve io aloha. Laha ty fanenteko azy aloha, mety mahomby avao fa nanday aho nandroany aloha. Mety nilamilamy kely. Tsy misy olo tsy nanday zao fa no manday dra kilo raiky. Ah, laha misy aloha, laha misy tombotsoa, la faratampo. Horita, fia, tsitsiky, angisy, rezao iaby. Ah, laha manahaky ahy aloha mety mbo tiako avao ty réserve ndre zisikam-para. Fivoha réserve zany milamy satria za efa nahita horita raiky bevata roe maliniky. Fahitako réserve iny zao milamy satria ty harambeny tsy matemate fa milamy soa avao.